Ry feno a! F'inona moa ny ataon'lah ty? F'angaha lah ity tsy mianatra? Ary ianao manontany anah io, mba ahoana? F'angaha ialahy tsy mianatra e? Toa laozan'lah mirenireny aty fotsiny. Mitovy ihany tsika izao rangahy ty a! Ianao io koa angaha moa tsy manana ny tokantranonao? Nefa dia mirenireny ohatran'ny olona tsisy adidy. Lasa elah mody zao dia zao. Ary rehefa tsy mianatra ihany, ndana manampy ny zokin'lah miasa any an-tsaha. Hum! Andraikitrao izany rangahy ty a! Rehefa tsy vitanao ny mamelona anay dia aleo samy hanao izay mahafinaritra azy. Hum! Ohatran'ny efa hitako lesy ity ho avin'lah. Hay fantatrao ihany hoe tokony hanana an'izany ho avy izany izay, nefa dia aleonao hisotroana toaka ny vola, toy izay hitsinjovana anay. Ohatray hoa le aza. Fa tsisy dikany amin'lah mihitsy ny aza any ny teny eto. Fa nga elah le bebe fahatany ohatran'io raha tsy za? Nanenenako rangahy ty ny lehibe ohatran'izao a! Aleoko tsisy toy izay fiainana tsisy fifaliana ohatry ny ao an-trano ao. Hay! Aty no ahitako fifaliana, dia aza mifanome tsiny intsony. Efa mitovy tsika izao e! Dia ho hitan'lah tsara izany Rarivo. Fa ataoko mahita ny sarin'i Jakoba elah. Ha! Ahoana indray ialahy hahita ny sarin'i Jakoba Rarivo izany ity? Nataonao aiza ny fanafodiko? Hum. Fa angaha tsy hoe efa salama indray e? Atao inona fanafody? Sa lainga daholo ireny? Ataoko ahoana re ny hilazako an'i Tefy hoe ity reniny ity ihany anie no namono ny zanany. Ary mbola mikasa hamono ny vadiny ihany koa. Tsy hihaino an'izay atsanga tsy aman'orana lazainao izany izy e. Tena vehivavy tsy matahotra an'Andriamanitra Razenao. Ary angaha koa moa misy volanao laninao tamin'ireny e? Karaman-tsanako daholo ny laniana tamin'ny vehivavy tsy misy fotony ohatranao io. Karamam-badiko ihany izany. Ary izay an'azy rehetrarehetra ato an, dia anà koa. Inona? Adala angaha ty? Izany lany faditra amam-pondrana nahatonga ny nahatafitana azy ohatran'iny ko! Inona mba nentinao tato? Inona? An? Olana fotsiny nentinao tato amin'ity tokantrano ity. Tokantranonay tsisy olana ka! Sambatra tsara ary izay, na dia misy devoly manakorotana isan'andro. Inona hoe vavan-dry? Maninona? Nga mahatsiaro tena ho devoly ianao? Raha devoly aho an! Nanambady zanaka devoly izany ianao. Ha!